Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Ankafaliana indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka dia ny faran'ny taona, ny voalohan'ny taona ary amin'ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay dia mbola tsy mahatoerana hatrany ny atmosfera manerana ny nosy ary mando izay atmosfera izay ankoatra ny aty amin'iny atsimo andrefana sy ny faritra Androy iny. Ny toetr'andro mifanaraka amin'ny izay ary ho an'ny rahampitso maraina dia misy hatrany ny sisan'oram-baratra aty amin'ny morontsiraky ny Melaky sy Boeny aty. Mandrahondrahona mety arahana tandrifin-drahona ihany koa ny amin'ny atitan'ny Boeny, ny Melaky, Bongolava aty amin'ny ilany andrefan'ny Vakinakaratra, izany hoe Betafo aty no isan'izay. Andrahona kosa ny ampovoan-tany, misy tandrifin-drahona miserana ihany koa amin'iny morontsiraky ny Sava iny, fa ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia misy ny orana baratra izany manerana ny Nosy. Ankoatra ny eh, tapany atsimon'ny faritra Menabe mahazo ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritra Androy, ny ilany andrefan'ny faritra Anosy ary aty amin'iny eh, morontsiraky ny faritra Atsinanana sy Analanjirofo ary Antalaha iny. Raha mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia 28 ka hatramin'ny 29 aty amin'iny faritra afovoan-tany iny, 32 ka hatramin'ny 33 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 34 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 35 kosa ny ambony indrindra dia any amin'ny faritra Androy. Toy izay teto ny andro izay kosa raha ho an'ny sabotsy dia mbola misy hatrany ny oram-baratra Amin'ny ankapobeny, izany hoe ny tolakandro moa manerana ny Nosy, amin'iny faritra atsimo andrefana, Androy, Anosy, tapany atsimo Menabe, miampy any Analanjirofo sy ny faritra atsinanana ary Antalaha iny no somary maimaina hatrany. Ary ny hamaranantsika ny toetr'andro ho an'izay voalohan'ny volana janoary izay dia ny maripana somary ridina kely aty amin'ny faritra afovoan-tany 26 ka hatramin'ny 27, 30 ka hatramin'ny 32 kosa aty amorontsiraka atsinanana raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny amorontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mbola any Androy hatrany 35 degré celsius. Ho an'ny alahady 2 janoary kosa indray ary dia mitohy ny oram-baratra amin'ny faritra manerana ny Nosy ankoatra ny eh, morontsiraky Melaky, Menabe aty amin'ny faritra Atsimo Andrefana, Androy ary aty amin'ny Taolagnaro iny. Aty amin'ny faritra Sava ihany koa dia somary maimaina fa ny ankoatr'izay moa izany dia andorana arankotroka. Ny maripana ny alahady dia 27 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny faritra afovoan-tany. Mihoatra ny 30 ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefana. Izay 35 izay ny ambony indrindra dia any amin'ny faritra Menabe sy ny faritra Androy. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany ary mirary faran'ny taona sy taona vaovao feno fahombiazana sy fahasambarana ho antsika rehetra manaraka indray. Veloma tompoko.